Bijouterie Pantsou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique. Beurre Montfleury, manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Soa indray ato anatin'ny fampalam-baovao ny le JT amin'ity takarivan'ny zoma efatra jiona raika amby roapolo sy roa arivo ity mialohan'ny anaranao ireo votoatiny dia atolotra avy hatrany sy atsidika ireo lohatenim-baovao. No fananony fisalasalana ireo efatra voapanga tamin'ny famononany Daniel Rajana nandritra ny fitsarana eloka behivavy saingy mbola tazona indray no ny fampidirana fandravana dity nataony ny fampanoavana ambony. Na dia miena zany tranga vaovao dia mbola ina ho maro ireo olona salama mitondra ny tsimikaretina saingy tsy manaraka fijabony hoy ny taleny fampiroboroboana ny fahasalamana. Ny tombo avy roeny tamin'ny mahazatra ireo olona ivoaka ny faritra Analamanga tamin'ny fisokafan'ny zotra regional sy national androany raha ny hita teny amin'ny gare routière eny Andotapenaka. Nampahafantary ny ministra frantsay misahana ny tafika omaly fa miady vonjy-maika aloha ny fampandriana tany ataondreo miaramila frantsay izay miara-miasa amin'ny Mali sy ireo tafika hafa any Sahel. Naverina teny tsy afahy ireo olona efatra izay voapanga tamin'ny famonona ny Daniel Rajana tamin'ny volana septambra 2024 no afahana noho ny fisalasalana izy ireo nandritra ny fitsarana eloka behivavy omaly saingy mbola tazoma indray noho ny fampidirana fandravana didy izay natao ny fampanoavana ambony ny andindiny izay avy hatrany. Taoriny namoan'ny fitsarana misana ny ady eloka behivavy ny didy manafaka noho ny fisalasalana ireo voapanga efatra amin'ny rahalahy dia mbola notazomina teny amin'ny fonjany tsy efa aloha izy ireo nampiditra fandravana didy ny fampanoavana ambony nampangaina famonona olona nisy fanomanana sy fikambananjiolahy irakotiny Irina Mahefa, rakotiny Irina Tiny ary rakotindra-manana velo raha toa ka firasana tsy kombakomba amin'ireo fiampangana ireo no vesatra ny tazomana any Lionel Lelièvre. Ny alakamisy teo no niakatra fitsarana ny raharaha ka nivoan'ny didy manafaka noho ny fisalasalana azy ireo saingy napiditra fandravana didy na pourvoi en cassation ny fampanoavana ambony. Ho an'ny ministry ny fitsarana mbola mila fandiniana io raharaha io ka antony nanomezana toromarika ny hitondrana ny raharaha eny anivon'ny tribonaly fandravana. Misy fitsarana dia mihevitra fa ohatrany tokony mbola ho alalinina izany didiny voaka zany ka dia nanome baiko ny procureur général ny amin'ny anaovana fandravana ny didy izay nivoaka ka ho jerijerena lalindalina kokoa au niveau ny cour de cassation. Mazava ho azy fa izany fangatahana na baiko ny procureur général zany dia midika hoe tsy mbola mivoaka ireo olona ireo mandra-pivoaka ny didy atika hatramin'ny cour de cassation. Dia io moa dia afafantapatatry ny olona ihany koa ny lalàna ankehitriny fa mety afara indray ngamba ny sasany anao pilina anao fangatarana zany le ataontsika hoe endrikendriky ny pitsopitsony raha raha-pitsarana raha tsy efa tapitra avokoa ireo andinindininy
voalazany lalàna ahafahana mitondra ny raram-pitsarana ho any amin'ny farafandiniana farany fandiniana farany zany dia mety afara hatrany amin'ny chambre réunie ny cour suprême ka rehefa tapotra ireo rehetrrehetrareo na samy afa-po eny anelanelany na afa-po any farany koa mety tsy ho afa-po kanefa izay no didy mivoaka farany dia mipetraka ao amin'ny endrika démocratika sy any amin'ny tany républicaine antsika rehetrarehetra rehefa izay no didy dia miara-manaiky isika miarakavy. Mijanona any am-ponjany tsy afa izany aloha ireo voapanga efatra mirahalahy araka ny fanazavana voaray. Tsikiatra ny efa nisian'ny mpitandro ny filinana maro teny amin'ny tribonaly omaly arivo saingy tsy voafatra ny antondian'izy ireo teny. Tsy liantsofina no nahafantarana fa nanaraka ireo efatra mirahalahy hatrany am-ponja izy ireo. Tsy ahivina fa ny aliny sabotsy 20 septambra 2024 no hita fa tao ambanin'ny totry ny tranombarotra lasity teny Ivandry Daniel Rajan, mpandraharaha malagasy mizaka ny zom-pirenena Frantsay, ny fatotra ny tanany ary nahitana diana fanakendana sy mangana ny vatany. Olona fito indray no lavon'ny valinaretina coronavirus ny alakamisy 3 jona teto amin'ny faritra Analamanga avokoa izy ireo 7 no sitrana raha toka 4 amzato ireo marary mafy ny covid-19 arahamaso akaiky miena anisan'ny olona izay tonga manao fitiliana 12 no voamarina fa covid-19 tamin'ireo 13 sy 700 izay notiliana tao anatin'ny andro farany dia 20 eo nonody mandry manerana ny Madagasikara. Manampanazavana entiny feno aja ary any amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Ho an'ny alakamisy 3 jona 2024 olona fito indray no nody mandry noho ny aretina coronavirus, 20 ny tranga vaovao tamin'ny fitiliana 13 sy 700 natao, 20 an'ny faritra Analamanga, 40 anatsinanana, 2 ny tao Matsatrambony sy Boeny ary 4 ho an'ny faritra Alsimo Andrefana. 40 amzato no marary mafy na forme grave manerana ny nosy, 20 ireo sitrana. Tao anatin'ny 5 andro farany 7 ny nanao fitiliana ny izany toe-pahasalamana raha mitondra ny tsy mikaretina na tsy. Ny 470 tamin'ireo ihany no nitondra ny tsy mikaretina ary 20 ireo nody mandry. Tsy mamoaka ny antontanisandreo olona manaraka fitsaboana intsony ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka andro vitsivitsy izay. Tamin'ny 20 meraka 20 no namoaka izany farany izy ireo. Loharam-baovao iray eo anivon'ny sampandraharaha misahan'ny fandraisana antontanisa no manambara fa misy foana ny antontanisa mahakasika anisan'ireo olona marary. Mipetraka ny fanontaniana mahakasika ny tena zava-misy marina tsy mampivoaka io antontanisa iray io. Tranga vaovao 7,500 sy 4 no hita nanomboka ny 13 martsa 2024. Sitrana ny 7,700 sy 4 tamin'ireo, izany hoe 7,7 isanjato ny olona nitondra ny tsy mikaretina, 7,700 ny nody mandry, 2,700 sy 4 sy 4 kosa ny fitiliana vy. Na dia miena aza ireo tranga vaovao dia mbola hina ho maro ireo olona salama mitondra ny tsy mikaretina covid-19 saingy tsy manaraka fitsaboana. Hoy ny taleny fampiroboroboana ny fahasalamana ny fahataran'ireo olona sokajiana ho asymptomatika manatona toba-salamana no ambarany fa mahabetsaka ny marary manana fahasarotana eo amin'ny fitsaboana. Tato anatin'ny herinandro tokoa izay dia mahery ny 100 hatrany ireo forme grave izay tateriny antontanisa mifandray amin'ny fivoarany ity valinaretina ity, toy ny fanentana ny ministeran'ny fahasalamana eo amin'ny fanaovam-baksiny hialana amin'izany. Manao fievra kely, marimaritra kely ny marimaritra kely ny zaza rehefa vita vaksiny. Avroen'ny tranga vaovao nisan'ireo marary manaraka fitsaboana mampiseho fahasarotana amin'ny soritra aretina raha ho an'ny antontanisa no taterina androany fotsiny. Misa 420 amzato ireo forme grave. Tato anatin'ny herinandro mahery izao dia tsikaritra fa mahery 100 hatrany ireo olona mampiseho fahasarotana ireo na andalam-pidinana aza ny tranga vaovao. Mampitandrina ny mbola mahabetsaka ireo mitondra tsy mikaretina saingy tsy misy soritra aretina ary indrindra ireo tsy mijery ny toe-pahasalamany ny tompon'andraikitry ny ministera. Aza adino fa mbola misy foana ilay hoe forme symptomatique na ireo olona iverina ho salama saingy manaparitaka tsy mikaretina fa ny fahatarana manatona tobo-pahasalamana no mbola mampisy forme grave eto antsika amin'izao fotoana izao.
na efa miavitsy ara ny tranga amin'ity aretina coronavirus ity, ilay fanapahan-kevitra anatina tobo-pahasalamana tompoko miteraka n'ilay fisehoana aretina misy fahasarotany forme grave. Ny fanaovana vaksiny no nantitra tery ny Dr Manitra Rakotoarivony fa vahaolana iray manalefaka ny fanajany ireo fepetrasakana sy tsy paritany aretina. Zava-dehibe ny fanaovan'izay vaksiny izay, indrindra fa ho an'ny olo-dehibe mihoatra ny 50 taona raha ny fanazavany. Endrika hafa isan'ny mampiavaka ny Covid-19 amin'ireo aretina hafa ihany koa io fikendrena ny olona efa nahazo taona io. Fa aleo misoroka anisan'ny fisorohana ny fanaovana vaksiny dia manentana antsika rehetra. Ny olon-dehibe indray zany zao no etsehana no vaksiny. Hatramin'izay ny zaza no etsehantsika hoe hoeto ny zaza atao vaksiny. Fa amin'ity ndray mitoraka ity ny olon-dehibe mihitsy no entanina andeha hanao vaksiny. Inona ny antony ozy nareo? Aza dimy fa rehefa marary reny olon-dehibe atsika reny, rehefa marary ny olona zoky olona sy reny manana toe-batana marefo reny, dia tsy izy ihany no sahirana fa ny fianakaviana manontolo, iza ndray ny andry eny amin'ny hopitaly, iza ny anaty bary. Mba hialana amin'izay re tompoko, tsy isy tsara mihoatra ny manao vaksiny. Adzao ny fiarahamonina ary rehefa ny safidy tsy hanao vaksiny tompoko dia manaja amin'ny fifanarahana ireo le fepetra sakana rehetra. Azadiny manao aritava ara-dalàna amin'ny fotoana ivoahana ny tokantrano sy faniraisana amin'ny olona. Mbola ampy andraisan'ireo maniry te hisitraka fanefitra ny tahirim-vaksiny ananany fitondrana raha ny fanazavany hitale ny fampiroboroboana ny fahasalamana hatrany. Misokatra ho an'ny rehetra ny eny amin'ny HIRA sy ireo toerana hafa voatondro. Ho an'ny androany dia ny avy eo anivon'ny Croix Rouge Malagasy no niara-ny entana nandray ny fatram-vaksiny. Verina niakatra indray ny tan'ireo olona voan'ny Covid-19 aty amin'ny kontinanta afrikana raha ny tatitra navoaka ny OMS avy ao Afrika daholo ny 2.9 isanjato amin'ny tranga voamarina maneran-tany ary 3.7 isanjato amin'ireo dia nodimandry avokoa. Tsy ho zaka ny ara-toe-karena aty Afrika intsony raha toka mbola misy ny onja fahatelo nyity valanaretina ity tsy nanafina ny ayay ny vondrona maneran-tany ho an'ny fahasalamana. Ankoatr'izay dia nambaran'izy ireo fa marefo araka fotodrafitrasa sy araky ny fitaovana ihany koa i Afrika raha ny tombana hatrany. Au poste frontière de Bay Bridge. Amin'izao fotoan'izao, 4.5 tapitrisa ny tranga voamarina fa mitondra ny coronavirus ary 3.1 alina kosa ireo maty voaisan'ny OMS. Zany hoe ny 2.6 isanjaton'ny tranga maneran-tany ary ny 3.7 isanjaton'ny maty ny coronavirus dia avy ao Afrika avokoa. Tsy ampitsony ny hopitaly sy ny fitaovana ara-medikaly afaka andraisanareo marary raha mbola mitombo io ta io. Manantanina nefa ny mety sy ny onja fahatelo amin'ny fitrangany valanaretina. Niakatra 20 isanjato ny tahan'ireo tranga voamarina tanatin'ny 2 herinandro monja izay raha ampitaina tamin'ny tamin'ny 15 andro lasa izay. Araka ny fanadihadiana nataon'ny orinasa tsy miankina iray tamin'ny farany volana meteo, tsy ampy ny fitaovana ahafahana mandray an-tananareo olona maneho tranga misy fahasarotana. Tsy ampy ihany koa ny vaksiny azo, miavitso ireo famatsiana amin'izao. Mila mametraka rafitra hiatrehana izany onja fahatelo izany ny kontinanta afrikana araka ny nambaran'ny dokotera K mpikambana ao amin'ny vondrona misahana ny Covid-19 au Sénégal. De doses dont les premières devraient arriver au cours du mois de janvier. Mero amin'ny irosona amin'ny vaovao politika andeha aloha isika hijery ny akon'ity zoma efatra jiona ity satria ny tombo avo eny tamin'ny mahazatra ireo olona izay hivoaka ny faritra Analamanga tamin'ny fisokafan'ny zotra regionaly sy ny zotra nasionaly ihany koa androany. Tamin'ny tapakandro maraina teo dia misa 770 sy 200 ireo fiara taxi brosy niainga avy eto Antananarivo hiazo an'ireo lalam-pirenena rehetra izay nahitana pandeha mahery ny 500 sy 400. Amin'ny ankapobeny dia saika efa amam-bolana ny andrasana izay fisokafan'ny sistany izay avokoa ny ankabeazan'ireo pandeha ny teny amin'ny gare routière eny Andotapenaka zao dia nolalovan'ny Ainarabasoa sy Stéphane Rakotomalala ny teny ary maromaro ny olona ny andro fatratra an'izay fisokafany lalana izay. Niverina nisokatra nanomboka androany indray ny lalana mampifandray ireo lalam-pirenena maro eto Madagasikara.
rehefa nikatona nandritry ny roavolana teo eo noho ny ameana ara-pahasalamana. Ny teto Antananarivo renivohitra manokana nahitana pandemia isa 3,5 hiazo ny faritra maromaro ny tapakandro maraina teo. Izany hoe fiara taxi brosy 7,7 tamin'ny fotoana io no niainga nitondra azy ireo niara teto Analamanga. Amin'ny RN1 zany dia nisy 3,50, ny RN2 2,40, ny RN4 4,40, ny RN7 2,50. Zay aloha ny fiara efa niainga hatramin'ny maraina hatramin'izao ora itenenantsika zao pandeha hatrany amin'ny 3,25 sy 4,000 nefa lasa zany hatreto. Lamina tanteraka moa hatreto. Inona ny tsara ho ampitaina? Eto zany dia miangavy raha sitrakinareo ny mpampiasa lalana rehetrarehetra. Satria zao statistika zao dia midika fa mitombo ny isan'ny fiara mandray ny lalam-pirenena. Ankoatran'ity zany misy koa ny olona mitondra ny fiara tsotra. Ka miangavy ny mpampiasa lalana rehetrarehetra tompoko mba handeha milamina aloha voalohany indrindra mba hisoroantsika ny loza. Ny akamaroan'ireo mpandeha sendra ny fandalovanay teny amin'ny gare routière Makia Andotapenaka io maraina io kosa nilaza fa efa amam-bolana maro izy ireo no niandry izao fotoana isokafan'ny zotra regionaly sy nasionaly izao. Afaliana ho azy ireo raka izany nandrenesana ny kabariny filoha ny alahady alina teo. Vonona ny anaza ireo fepetra ara-pahasalamana ihany koa ireto mpandeha. Nifanikasa iverina fa tsy tafavoaka mihitsy. Nanomboka tamin'ny mois de mars. Tena faly ka efa hody dia faly be. Fa tapavolana mahery satria ilay zavatra zany no zavatra hoterinany dia izao zay vao afaka misokatra moa ny lalana. Tena mety mihitsy na sokafana an'ilay lalana satria na ny olona raha tsy afaka mifampivezivezina fa manga ny mpiarana dia tena misaotra azy aloha hoe vonona anaovana ny kasibozy ny sasantanana matetika izay. Efa ela irango ny diny indray fa fampifiarinaina ela satria le lalana midy aloha zany tena hita hoe problème be satria raha mandeha favatsy le ray aman-dreny dia raha frais raha misokatra ny lalana zany frais mba moramora fa aloha sokafan'le lalana fa ajaina le fepetra zany fa zay aloha zany hoe mandalo fotoana sarotra hoe misy aretina le firenena dia azo lazaina ho zotra tanteraka tao anatin'ny filaminana ny fisokafan'ny lalana nanomboka androany tsy manerana ny Madagasikara hoy ny tale generaly ny ATT. Naomby raha nambarany ny fanomanana mialona taon'izy ireo ny atrehana izao fisokafan'ny lalana izao. Ny fanovanan'ny lalana 2012 tsipika 320 mikasika ny sata mifehy ny fanoherana sy ny antoko mpanohatra eto Madagasikara no tanjon'ny fitondrana amin'izao fotoana hoy ny fanambarana nataon'ny filoha nasionaly ny RMDM androany izay no nambarany fa antony andaniny teo anivon'ny antenemeran-dolona ity tolo-dalana laharana 3tsipika 720 PL ity ambarany fa tsy mikatsaka ny tombontsoa iombonana izay tolo-dalana izay fa natao anilokiliana ny lehibe ny mpanohitra mba tsy hahafahan'ny mpanohitra manohitra ny tsy mety voalazany fa ataony fitondram-panjakana mijoro amin'izao fotoana. Aina Rabarso, Rivinijina Tekaleo. Tsy mankasitraka ny fandanian'ny antenemeran-dolona ny tolo-dalana laharana 3,720 PL ny RMDM. Ambarany Ravalomanina marika fa manova ny andiny sasantsasany lalana 220 320 mikasika ny sata ny fanoherana sy ny antoko-panohitra eto Madagasikara ny tolo-dalana laharana 3,720 PL. Mitsipaka marindrano io lalana io araka izany izy ireo satria nambarany fa sady tsy niantsona ny mpanohitra akory ny famolavolana azy. Tsy mikasaka izay tombontsoa ambony sy ny tombontsoa iombonana ity tolo-dalana vaovao ity fa natao kosa ikendrena olona anankiray na olo-tokana dia natao izay anilikiliana ny lehibe ny mpanohitra dia tsy izy zany fa Andriamatoa Marika Ravalomanana ny tanjona akendreny rao amin'izany
dia tsy siny mpanohatra afaka manohatra azy. Foto-kevitra be voalohany amin'ny lalam-panorenana momba ny fanoherana sy ny tokony mpanohatra. Ny andininy ny fahaefatra amby folo ny lalam-panorenana dia manaiky ary miantoka ny zo ny mpanohatra amin'ny fomba demokratika. Nanambara nefa ny Flora Joelina tamin'ny ady hevitra na ny débat nandritra ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana ho filoham-pirenena ny 20 Desambra 2024 fa raha ity farany no voafidy dia ny kandida Marc Ravalomanana no filohan'ny mpanohatra. Mazava tsara hoe aminareo tsy mamorona iny lerana iny za ty olo ity. Ka dia ity fanambarana ty ho toizana. Araka ny andininy fahaefatra amby folo ao amin'ny lalam-panorenana izay milaza fa ny vondrona politika mpanohatra dia maneny ny lehiben'ny mpanohatra. Izany hoe tsy misy filazana mihitsy fa ny vondrona parlementaire no manao izany fanendrena izany na ihany koa tsy maintsy solombavambahoaka ny lehiben'ny mpanohatra. Ny décret d'application an'ilay lalàna 2024 aotra 13 no takin'ny antoko-mpanohitra ny famoahana azy satria io no efa lalàna nisy anefa mbola tsy nampiarina akory ho iatrany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Manamafy ihany koa izy ireo fa entina anampenam-bava ny mpanohitra sy anitsakitsahana ny demokrasia io tolo-dalàna io ka tsy azo ekena. Niroso tamin'ny fandaniana ny volavolam-pandaram-potoana vaovao hatramin'ny 17 Jiona ho avy izao teo anivon'ny anteny mera-pirenena isantatra ny fanaovana tatitry ny fanatanteran'ny gouvernement ny fandarana asa ny amin'ireo solombam-bahoaka ny avy eo anivon'ny primature eo ihany koa ny avy eo anivon'ny ministera ny toe-karena sy ny vola amin'ny talata izao. Nanomboka amin'ny talata ho avy izao ny fiaonan'ny gouvernement amin'ireo solombam-bahoaka. I Prime Ministra sy ny Ministera ny toe-karena sy ny teti-bola no isantatra izany ary hoaran'ireo ministera hafa. Isy ihany koa ny fandiniana ny tolo-paikevitra sy ny volavolan-dalàna avy amin'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina. Etsy ankilany kosa nanao fanamariana ny fahataran'ny fametrahana sy ny fanapariana ny volavolan-dalàna amin'ny fehiny teti-bola na sy mpanitsiana indray ny firaisamom-pirenena ary nampatsiafa didin'ny lalàna mandritra ny fahefabolana faharoa ny fametrahana izany ho fanajana ireo 10 andro ilaina amin'ny fandinian'ireo parlementaire ifanaraka amin'ny filan'ny vahoaka. Fahatarana izay efa nanomboka tamin'ny taona 2024 izay nitarika hatrany ny fanairina avy amin'ny firaisamom-pirenena. Tao anatin'ny fanambarana nataony dia tsy nanafina ny ahiahiny momba ny lahara-pahamehan'ny gouvernement tao amin'ny volavola teti-bolana sy mpanitsiana ho an'ny taona 2024 ny CCOC. Takin'izy ireo vokatry izay ny ametrahana faran'izay aingana ny PLFR 2024 eo anivon'ny anteny mera-pirenena. Eo ihany koa ny tokony hamoahana sy hanapariana ity volavolan-dalàna ity mba ahafahan'ny olom-pirenena sy ny firaisamom-pirenena mandinika sy miady hevitra mikasika an'izany amin'ireo tompon'andraikitra mialohan'ny fandaniana. Tsy tokony hisy fandaniana tsy nialohavana ady hevitra raha ny fangatahany ivovona ny firaisamom-pirenena. Tsy manaiky ny ananganana toerana fivarotana zava-pisotro mahamamo eny anivon'ny cité ireo mpianatra eny Akatso raha ny fanambarana nataony filoha ikambanan'ireo mpianatra avy eny amin'ny faritra atsimo atsinanan'ny nosy iny dia tokony ho ny mpianatra irery ihany no misitraka izay toeram-ponenana izay olon-tsotra indray nefa amin'izao fotoana no manofa ireo trano ireo ka hanambaran'izy ireo fa tsy misy itoerany tena mpianatra. Manana ny fanazavana entiny ihany koa nefa ny croix manoloana izay fitarainana izay. Ny tokona ny ampahan'ireo mpianatra monina eny Akatso androany. Tsy manaiky nisy ny fanorenana fivarota-toaka eny amin'ny cité universitaire izy ireo. Nampanofa ireo trano tokony hipetrahan'ny mpianatra tamina olon-tsotra ny lehiben'ny croix raha ny fitarainan'ireo mpianatra. Manareo mpianatra ireo sao lasa ohatran'ny R+5 teny 67 hectares ny cité universitaire any Akatso. Olon-tsotra daholo no mipetraka eny manko amin'izao fotoana izao. Itory eny anivon'ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana izy ireo raha tsy mahazo valiteny mahafapo aingana. Andininy voalohany manamelaka tanteraka ny fomba fiasan'ny croix amin'ny fanomezana vahana ny tsy ara-dalàna amin'ny fitantanana ny trano fonenan'ny mpianatra izahay. Porofo
tsy azo afenina mantsy izao hitantsika eto izao trano izay any mpianatra sud-est fédéral nefa nampanofainy croix olosotra ho lasa bara ary navadiky ho bloc commercial. Efa matonany maro zao no nisy fivarotana teo amin'ny Ankatso 1 porte 1 bis raha ny nambaran'ny lehiben'ny Croix. Tompona andraikitra amin'ny fizarana trano eny anivon'ny cité. Tsy misy ifandraisany amin'ny cité universitaire Ankatso mihitsy io araka ny nambarany hatrany. Ny porte 1 no an'ny mpianatra fa ny porte 1 bis kosa dia toeram-pivarotana. Manana taratasy ara-dalàna ny Croix afaka manaprofo izany. Ny amin'ny ankapobeny porte 1 iny an'ny mpianatra fa ny bis zany tsy an'ny mpianatra ary eo fa bloc commercial lefa hatram'izay. Misy taratasy zany misy pièce manazava, pièce justificative manazava, misy traçabilité zany fa bloc commercial le toerana fa tsy tran'ny mpianatra. Ity ny contrat zay fanaovana soumis tamin'ny direction Croix tamin'izany fotoana zany ilay contrat zay fanaovanay tamin'ilay olona mipetraka ao amin'izao fotoana zao dia contrat na gargote ny fanarahana tamin'ilay izy. Manamora ny fividianan'ireo zavatra majinijinika ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny vitsin'ireo mpivarotra ireo ho iatrany ny mpianatra. Io bloc commercial io fa nivarotana foana tombontsoan'ny mpianatra zany fisian'io mba tsy mivezivezy rehefa mividy zavatra ilaina amin'ny andavanandro. Ka eto zany olombitsy zany mila angalan'le izy ho atao tsy hoe zay zany le ina tena tanjan'ireo amin'izy fa mila ho alaindreo. Ka zay zavatra zay zany tsy mety aminay dia zay mahatonga ny amin'joro hoe tsy ekenay zay zavatra zay. Ampitsara ny trano eny anivon'ny cité universitaire. Miabetsaka isan-taona ny mpianatra ny Ankatso hanao fanadiovana ny toerana ny Croix. Anamarin'ireo tena mpianatra izy ireo ahitana izay mpianatra mbola mianatra eny anivon'ny anjerimanontolo. Olana iray saneo nivon'ny komina eny ambin'ny folo mandrafitra ny distrika Navaradrano ny tsy fampindrano eny an-toerana eo ihany koa ny faratsiany lalana sy ny fanazavana ny tanàna amin'ny andro sy ny alina mbana ihany koa ny olana ny fananantany eny anivon'ireo komina ireo natao androany ny fivoriana ireo ben'ny tanàna atao isaky ny roa volana izay nitrony solombavam-bahoaka sy ny lehiben'ny distrika ao Navaradrano eo anivony ity distrika ity feno aja Ariana sy Rivinirina Tekaleo no manangona ny vaovao. Ilaina ny fihaonana tahaka izao entina hanatsarana ny paikady mpampandrosoana ny komina araka ny fanazavana. Ny fandimby nandray fitenenana ireo ben'ny tanàna nanambara ny olana hita eny anivon'ny komina tsirairay nandritra ity fivorian'ny ben'ny tanàna ao anatin'ny distrika Navaradrano ity. Olana iarahamahana ny tsy fisindrano, ny faratsin-dalana fa ihany koa ny fanazavana ny tanàna raha ny tratra nataon'ireo ben'ny tanàna tsirairay. Misy amin'izy ireo no manana olana amin'ny fananantany. Maro ny tetikasa andalam-pamitana isaky ny komina izay misedra olana na tsy fahampiana ho an'ny enti-manana. Nisy ny ezaka efa nataonay tao anatin'izay herintaona izay eo anatin'ny fanaovana réhabilitation ny établissement public izay zao ny EPP CEG lycée ataoko angamba raha sitrapon'Andriamanitra ao anatin'ilay volana sy tapany vita daholo fiarah-miasanay amin'ny opérateur privé zany dia mangataka amin'ny fitondram-panjakana zay resaka eo amin'ny resaka cantine scolaire, resaka biblioteka, eo koa ny lalana izay afaka ho raisinay. Nisy ny fifampizarana sy fampafantarana tetikasa ho atao sy andalam-pamitana. Atrehan'ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika Navaradrano ny fotoana, andraiky ny mampita ny etaetan'ny komina any amin'ny mpanantanteraka. Efa misady vahaolana no entina teto amalina ny etaetan'izy ireo. Efa vita ny réception zany an'ireo siady zany hoe camion benne vaovao no azonay dia trax hitantsika teo fa fangatahana anarina fako ary zao ny be da be teo amin'le camion benne fa mbola efa jerevanay moa momba an'izay fa ataoko fa raha resaka lalana sy ny ireo fitaovana koa dia hitako hoe hiasa ary tena ilaina aty amin'ny distrika Navaradrano. Anjaran'ny komina Mboimangakely ny nandray sy ny karakara ny fivoriana ara-potoana fanao isaky ny roa volana ivondronan'ireo olom-boafidy ao amin'ny distrika Navaradrano ahitana komina 12. Fa mbola tsy naray karama efa bolana farany ireo mpiasa madinika eo anivon'ny komina ao Toamasina voalohany nangataka ny andoavana izany izy ireo mandritra ny fivoriana ara-potoana izay natrehin'ireo mpanatanteraka tamin'ireo mpanolo-tsaina ny tanàna nisy nitatitra ara-bola izay natao ary nivoaka tamin'izany fa mila hatsaraina ny fomba fitantanana nataon'ny komina tsy mazava tanteraka ao amin'ny mpanolo-tsaina nitatitra natao raha ny angom-baovao nataon'ny Rémy Prudence hitatitra izany ihany koa feno aja Ariana sy Rivinirina Tekaleo.
karama efa bolana no tsy noraisin'ireto mpiasa eo anivon'ny komina ambonivohitra Tomasina voalohany ireto anatin'ny fahasahiranana tanteraka ireo mpiasa misy amin'izy ireo no tsy nare karama hatramin'ny farany taona 2020 mangataka ny fisitrahan'ny tombontsoa sy izy toy ny mpiasa rehetra izy ireo amin'ny volana juin ity tsika hiatrika ny 26 juin asaramanitra lehibe amintsika malagasy ny 26 juin zany dia mba mangataka zay hoe mba farafaratsiny kosa mba sokeny karama roa volana amin'ity mba ahafahanay miregle les situation anay mpiasa fa tegna sahirana zay ary eto koa zay magnano antso amin'ny président de république hoe mba jereo akaiky commune urbaine Tamatave soa dia mba tokony omegna subvention exceptionnelle mba ahafahana mijery les situation de mpiasa fa tegna sahirana zay tranga efa nisy tany aloha ny fahatarany fandoavana ny karama hoy ireo mpiasa ireo azo no referina tamin'izany fotoana saingy mihamitarazoka ataorin'izay ny fandoavana azy manambara ny mpanosana ny tanàna fa azo soroana izao tranga izao raha mahita aloha raha mbola mifanentana amin'izany ny komina misy zavatra be da be mbola tokony azo arenina indrindrandrindra amin'ny lafiny fampidiram-bola zany mba ahafahana mamaly foana ny filan'ireo mpiasa ireo dia zay rehetrarehetra zay zany no nizahana hoe ahoana ny fanampiana atao entre ny anelanelany ny mpanatanteraka sy ny mpamotsaina mba ahafahana mampiakatra foana amin'izay recette ny commune zay dia anisany zavatra ino miaraka tamin'izay zany misy réajustement na tarifa maromaro zay ahafahana manatsara ny fidiram-bolan'ny commune dia mamaly an'izay filan'ny mpiasa amin'ny resaka karama nandritry ny fivoriana ara-potoana ny atrehan'ireo mpanatanteraka sy ny mpanontsain'ny tanàna no navohitra ity olan'ny karaman'ny mpiasa ity nisy nijery todika an'ireo asa vita sy tatitra ara-bola indrindra ny fandaniam-bola teo amin'ireo tale amin'ny sampandraharaha samihafa tamin'ny taondasa mila fanarenana sy atsanana ny fomba fitantahana ataon'ireo tanora efatra etsy isan'ny taona eo no miditra eo amin'ny sehatry ny asa eto Madagasikara raha ny nambaran'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolo ny fandraharahana tsy mifanaraka amin'izany akory nefa nisan'ireo mitady asa na ireo asa mifanaraka amin'ny farapahaizan'ireo tanora ireo noho izany dia efa manomboka miamitombo hatrany ireo tanora liana eo amin'ny sehatry ny fandraharahana sy ireo fikambanana mitarika izany mba ahafahan'izy ireo maleo tena avy hatrany rehefa miditra eo amin'ny sehatry ny asa raha ny fantatra aloha hatreto dia ny fanodinana ireo akora misy eto amin'ny firenena no tena mahaliana ny tanora amin'izao fotoana izao. Aina Rabarisoa, Stéphane Rakoto Malala. Miompana amin'ny fanodinana ireo akora hita eto an-toerana ny fandraharahana arak'asa tena mahaliana ireo tanora eto Madagasikara. Araka ny fanazavana voaray efa tena manomboka mahazovahana eto amintsika ny sehatry ny fandraharahana indrindra ho an'ireo tanora. Ny tanora zany hitanay amin'izao fotoana izao dia amin'ny sehatry ny fanodinana ny akora no tena mahaliana ny tanora zany hoe le orinasa madinika mpanodina ny akora misy eto amin'ny firenena le petite industrie aussi isika hitanay fa tena izay mihitsy no ilaina mba ahafahana atao hoe mamorona asa izay mamorona arena amin'ny tontolo ambanivohitra mety amin'ny fomba fijerinay mihitsy zay. Tanora efatra etsy isan-taona no miditra eo amin'ny sehatry ny asa eto Madagasikara araka ny fanazavana hatrany. Tsy mifanaraka amin'ny tarehimarika eo akory anefa na ny isan'ireo mitady mpiasa fa indrindra ny asa mety hifanaraka amin'ny faripahaizan'ireo tanora. Tombony araka izany ny fiofanana dia mialoha amin'ny resaka fandraharana arak'asa mba ahafahan'ny tanora iray mahaleo tena avy hatrany rehefa hiditra eo amin'ny sehatry ny asa. Tsy maintsy jerevana ifotony ny tontolo fampianarana mba ny olona izay mavita fiofanana ny amin'ireny tontolo fampianarana ireny dia tsy ho vesatra ara-tsosialy intsony eo amin'ny tontolo ara-toekarena amin'ny firenena fa mba kosa azy tena ho fanohitra ny fampandrosoana toekarena. Izany hoe ny tanjona zany dia ny ametrahana sy kelikely mihitsy ao anatin'ny sehatry ny fampiofanana ny fanorenana sy ny fananganana orinasa mihitsy. Izany indrindra no antony fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny SKE sy ny FIVPAMA fivondrona ny mpandraharaha malagasy. Hanampiana ireo tanora mpianatra amin'ny alalan'ny fampiofanana amin'ny resaka fandraharana ahafahan'izy ireo manangana orinasa ho azy manokana rehefa vita ny fianarany.
nampahafatary ny minisitry ny tafika ao frantsa omaly fa miato vonjy maika aloha ny fampandrina tany ataon'ireo miaramila frantsay izay miaramiasa amin'ny mali sy ireo tafika hafa amin'ny ady atao amin'ny vondrona jihadista izay mampiorooro ao amin'ny faritry Sahel. Fanapa-kevitra izay manamafy ny fanamelohan'ny Frantsa ny fanonganam-panjakana indroa tao Mali nanomboka ny volana aogositra 2020 ary manery ankolaka ny famerenana ny fahefana eo an-tanan'ny sivily izay fanapa-kevitra izay. Antoka iverenan'ny tafika frantsay iara-iasa amin'ny tafika maliana sy ireo andia tafika hafa any an-toerana ny fifidiana filoham-pirenena ataony taona 2020 izay tokony voana anarana sivily. Nanambara ny minisitra frantsay misahana ny tafika fa efa nazava ny fepetra napetraky ny CEDEAO sy ny vondrona afrikanina ny amin'ny fomba tokony hitondrana ny tetezamita politika ao Mali dia ny fanomezana ny fahefana eo amin'ny toeran'ny prime ministre ho amina sivily. Anjara ny fitondram-panjakana ao Mali no mamaly aingana izany mandra-piandry izay indrindra dia atsatra vonjy maika aloha ny asan'ireo miaramila frantsay miaramiasa amin'ny tafika malianina. Fanapa-kevitra izay mbola hodinina miandalana ihany ny anohizana azy na tsy ho iatran'ny minisitra frantsay misahana ny tafika. Isan'ireo mitana anjara asa lehibe amin'ny ady atao amin'ny jihadista ao amin'ny faritry Sahel ny Frantsa. Fomba iray isan'ny entiny hanamelohana ny fanonganana nataon'ireo andiana miaramila farany teo io fampitsarana ny fampandriantany io. Mitsahatra toraka izany ihany koa ny asan'ny Takuba miaramila ahitana ny tafika frantsay sy ireo firenena hafa ao Eropa izay manohitra ireo mpampiorooro. Vokatra izay dia andeha irery aloha ny Barkane izay manana miaramila 105 any frantsay madiodio. Izy ireo sisa zany no miaramila frantsay manohy ny fampandrina tany ao Sahel. Et la France Avetrany dia andeha omenanao sy ho atsidika aminao ny vinavina ny mety ho toetry ny andro any tontolo andro ny rampitso sabotsy 5 Jiona. Atomboka ho an'ny faritra any amin'ny tendro ny avaratry ny nosy faritra Diana sy Sava dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro rampitso 20 hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny ilany handrefan'ny nosy kosa indray dia tsy fanalavitra amin'izay ihany koa ny toetry ny andro ny any Boeny, Melaky, Betsiboka sy Sofia dia ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro ny maripana ambany indrindra ny toerana dia 20 degré Celsius. Ho an'ny faritra Atsinanana ho tsaratsara ihany ny andro amin'ny ankapobeny ho anana Lanjorofo, Alaotra Mangoro sy Atsinanana 20 degré Celsius marainga agatsitsika kely ny ao analanjorofo raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 20 degré Celsius izay maripana izay. Ho an'ny faritra afovoantany dia ibalika ihany ny masoandro eny tsefatsefany eny na izany na tsany aza dia anembatsembana ny rahona ho an'ny Bonglava, Itasy, Analamanga sy Vakinakaratra ilatsaka any amin'ny 20 degré Celsius ny maripana raha toa ka 20 degré Celsius ny ambony indrindra. Ho an'ny ilany atsimo Atsinanana dia irotsaka ny orana ho an'ny faritra Vadivavy Fitovinana sy ny atsimo Atsinanana iny raha toa ka ho maina saingy anjombona ny andro. Ho an'ny faritra Amborimamy mahatsiatra ambony sy Iorombe ny maripana vovinavina dia 20 degré Celsius hatramin'ny 17 degré Celsius. Farandia ny faritra atsimo andrefana toa ny Menabe, atsimo andrefana sy ny faritra Anosy dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro na izany aza dia malika ny andro any Androy ary sitraka orana ihany koa ny ao atsimo andrefana ny maripana ambany indrindra dia 20 degré Celsius ary ny ambony indrindra 30 degré Celsius. Isarakanao naharitra nijeratra amin'ny faran'ny fotoanantsika tamin'ity androany ity mitohy ny fandarany eto amin'ny fahitalavitra ao. Ny tena kosa dia mamy fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.
Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Pantsoa mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Beurre Montfleury, manolotra anao ny Le JT. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique.